Ni tanah na nutukina
iaroana faunirikurayo niwewakaikinao amilanao maundrakiza aruviao tantano fasaomani ierinao utokikyo tazamanai fatireriana wanilanao mandrakiza iaroanao itantananaoko nierinao utokikyo nasarutrizayalea nitanao utokikyo iaroanao tokina tsisaraka minao naizahale ialaolo malalako nasa falmerabanao izay manaraka an'izao fandaharana miompana amin'ny ady amin'ny herisetra izao izahay eo amin'ny sampana medidiny vehivavy sy ny ankizy eo anivony federasiona Madagasikara vony. Izao fandaharana izao dia noho ny hoe amin'ny sabata izao, izany hoe ny 12 volana aogositra dia sabata manokana ho amin'ity herisetra ity mba ampitsaharana an'izany herisetra izany ka mba iompanana amin'izany fotoana manokana maneran-tany izany dia natao izao fandaharana izao ao anatin'ny herinandro. Hisy loha hevitra enina zany hodinina ray isan'andro ao anatin'ity herinandro ity ary ny fandaharana kosa dia manana vahiny. Dia tsy iza izany fa ny Andriamatoa Vonina Rakotondratsimba. Izy moa dia mpanao gazety fa kosa sady filohan'ny fikambanan'ny mpanao gazety izay eo amin'ny sehatry ny ady amin'ny herisetra. Falmerabanao zay Vonina ary tombotsoanay ny anananay anao anatin'ny fandaharana izay iompana amin'ny ady amin'ny herisetra.
faly miarabanao madame pasteur miaraba atsika rehetra ihany koa izay manaraka izao fandagana izao ary dia misaotra ny sampana miadidi ny vehivavy sy ny ankizy nanaiky nanasanay mba hizarany tsakevatsy ny zavatra kely mba fantatra mikasika ity herisetra ity misaotranao ny tsara ho fantatra dia mizara roa ny fandaharantsika isan-kariva tahaka izao ka ny tapany voalohany a dia resahantsika ny makasika an'izay herisetra izay sy ny manodidina ary izay no rahantsika amin'ny vonona rakotondratsimba fa ny tapany faharoa kosa dia fotoana ny vozantsika hery ara-panahy avy ao amin'ny soratra masina ka hono a vonona inona ny azonao resahana makasika an'izany hoe herisetra izany mialoha ny anazavantsika amin'ny antsipriany mikasika ny antsoina hoe herisetra dia misy fomba filaza azy fomba fiteny izay ampiasaina eran-tany izy io raha fa miresaka ity herisetra ity dia ilay atao amin'ny teny malagasy hoe herisetra mifototra amin'ny mahalahy sy ny mahavavy amin'ny teny frantsay io dia hoe violence basée sur le genre izay zany no ilazana azy io misy antony mahatonga an'izay inona ny antony mahatonga an'izay ia satria lehilahy le olona dia izay mahatonga azy hiaran'ny herisetra na hoe noho izy vehivavy na noho izy zazavavy dia miatraika amin'ny herisetra izay mety ataony ao an-trano mety ataony fiarahamonina sy any amin'izay toekana ririavany ihany ohatra anankiray manahoana zao raha fa misy zazavavy teraka azonao azavaina misimisy kokoa ary ve ohatra fitentsika zao fitentsika malagasy ny nahazo patsaka voateraka zany le zaza dia efa misy lalana tiany fiarahamonina izorany mety ho zazalahy io zazavavy io ohatra ihany koa azontsika raisina hoe raha zazavavy le teraka dia inona ny loko omen'ny reny azy inona ny loko omena azy inona ny loko omen'ny reny azy inona ny lokon'akanjo mavokely no omena azy manahoana indray ny loko mavokely raha lahy-kely izy dia ataontsika mangamanga na toy izany hoe ny fiarahamonina zany dia efa mametraka sady hoe tia zazy ity izao ny lalana izorany tia zaza anankiray ty zazalahy ty izao ny lalana izorany izay zavatra izay ilay antsoina hoe hevidraikitra napetraka ny fiarahamonina zava-dehibe ny afataratsika an'io satria miteraka herisetra io ary izay herisetra izay lasa misy fanidikiliana eo amin'ilay zaza raha fa melehibe izy ohatra raisitsika le zazavavy teo zazavavy zany ianao patsaka inona ndresahana amin'izany karakara tokantrano betsaka eto Madagasikara tsy alefa maina ny zazavavy satria karakara satria hoe anambady any amin'ny toerana maro faritra maro indrindra ny atsimonosy 10 taona 1 taona dia efa atokana miala ao amin'ny trano ray aman-dreny ny zazavavy mila maleo tena izy ary mila omena vady satria izy karakara tokantrano izay nefa lalana ny izay le soritana le fiarahamonina izay manahoana ny fahaizana mampahalalana raha hoe tantana ny tokantrano izy tsy manana fahalalana izy fitantanam-bola ao anatin'ny tokantrano manahoana maro be zany ny herisetra mety iseho amin'izay zaza izay tsy ny vavy ihany fa na ny lary mety isedra izay olana izay koa izy mety ho azo sokajiana firy ary zany ny herisetra izay misy azo sokajiana ho efatra lehibe zany izy io ny voalohany zany dia ilay antsoina hoe herisetra ara-batana amin'ny teny frantsay izy hoe violence physique zany hoe io zany le vono mikasitanana zay mihitsy mikasitanana mety hoe mamono manao tia maina mandaka reny zany zay hoe miteraka ratra ara-batana zany reny no antsoina hoe violence physique na herisetra ara-batana izy reny ny zavatra mampalahelo zany reto Madagasikara dia zao ny 5.0 isan-jaton'ny vehivavy malagasy dia tratran'io karazana herisetra anankiray io tratran'izy io izy ary tanora tovavy ny tena betsaka amin'izay zany hoe 10 hatramin'ny 20 taona eo
de iarana zay eritreritra ara-batana izay ny akabiazany izay ny eritreritra voalohany misy koa ny antsoina hoe eritreritra aranofo io eritreritra aranofo zany de io zany lay ataontsika hoe violence sexuelle io na ny tanora tratran'io tany amin'ny centre Vonjy nanao fanadidina tamin'ity taona ity volana jona dia nahavariana ny lazan'ny talen'ny centre Vonjy fa zazavavy kely telo taona no niraisiny zareo an-tanana zay zany salany isambany niaran'izay eritreritra zany fanolanana izany aranofo zany fa natao hoe eritreritra aranofo zany tsy voatery hoe zaza tsy ampitoana ihany fa na mpivady raha mety misy an'izay satria natao hoe eritreritra aranofo de zao firaisana aranofo tsy ny fanarahana na tsy ny faneky fahanteritreritra zany na ao anivon'ny tokantrano ary zany de mety isy zay tsy manaiky na anankiray mety hoe marary izy de tsy manaiky nefa misisika ny andaminy mety ho le lehilahy mety ho le vehivavy tsara ny mahafantatra amin'izany satria zany raha fa miteraka ratram-poly izy na miteraka alahelo de eritreritra zay ny eritreritra manaraka zany akoatran'izay hoe eritreritra aranofo zay de misy ny eritreritra ara-tsaina ara-pihetsepo iarany koa ny saina sy ny fihetseham-po de marary ny anankiray mety hoe manompa ve mety hoe manozona ve mety tsy eritreretina ho ratsy le izy ndray fa manana tanjony ianao mieritreritra hoe ho tsara hoe mba menaha mandritra le zaza de anaram-biby ny ilazana azy fa tsy eritreretinao ny ratra-pony de zay lay eritreritra ara-pihetsepo izay ary ny eritreritra fahaefatra farany de lay antsoina hoe violence économique eritreritra ara-bola izy io hatramin'ny ara-bola ihany koa de misy manao ny tokantrano ifanarahan'ny mpivady hoe ohatra hoe manao na ny karamanao tsisy fantatrao ny karamako na raha fa azony raha matotony regny karama de hoe de tsisy hitany ramose tsisy hitany ramose mba mangataka ramose mila vola teo entina ry anampiana olona ry tsisy vola mivoaka zany eo zany le eritreritra ara-bola satoinany ray zay fa mety isy io ihany koa izy ohatra hoe sanatria misy fisaraha-panambadiana na hoe misy aty tokony atao amin'le zanaka de tsy mahazo an'le anjarany le zaza ohatra na le vady de zany ny fisehoan'ny eritreritra ara-bola avokoa ireo zany ny karazany efatra eny misaotra anao ny amin'ny fanazavana ny amin'izay eritreritra izay mbola misy tianao anampiana kely azy ve amin'ity androany ity ny zavatra tsara ho fantatsika de zao hoe ny eritreritra io dia miverimberina izy io ka ny olona rehefa miaina amina eritreritra de matetika izy mamerina ho azy an'izay noho izany ilaina fitandremana zany ny fijerena horonantsary na fiainona tantara sy ny sisa bidibe eritreritra maneho eritreritra ary ko ao atokantrano tena ilaina fantenana mihitsy ny teny sy ny fihetsika tokony atao satria mety andratra izy reny mety ho ara-batana mety andratra ihany koa ara-pihetsepo sy ao an-tsaina mankasitraka anao vonona tamin'izay resadresaka ny fanaovantsika androany izay dia ho amin'ny rapitso indray ary ny fotoanatsika izay rana ato amin'ity fandaharana ity isaovana betsaka ny sampana metidiny vehivavy sy ny ankizy eto amin'ny fédération ny fiangonana adventiste Madagasikara voany nanasa ary zava-dehibe ny fandarana toy izao satria ho anay eo amin'ny sampana asa fanaovan-gazety misy tongony ny fikambanana izay vondronanay miresaka momba ny mpolina sy ny fampandrosoana ary singa anankiray ngezabe ao anatin'izay ty resaka ady amin'ny eritreritra ity ka ty isaovana ianareo nanasa mba ahafahana milaza ihany keo akoatra ny fampitam-baovao de misy dindinika ohatr'izao zay zava-dehibe ho an'ny fiarahamonina eto Madagasikara ngasitraka anao de raha pitso indray mbola ho toizatsika ny resadresaka mahakasika an'izay ho amin'ny loha hevitra hafa indray mandrapitava ho atsika rehetra Okizay sitranaga okizay teny madatra fo manimba toko ny hoavy manto okizay
tonga soa atao amin'ny tapany faharoa amin'ity fandaharana ity sika fa miarabany vadisoa tonga soa ihany koa atao amin'ny fandaharana miaraba ny volasoa dia miaraba ny mpanatrika sy ny mpiaino antsika ihany koa. Ity andro voalohany ity moa dia nomena ny loha hevitra manao hoe herisetra mila fanovana. Herisetra mila fanovana. Mialohan'ny hidirantsika ho amin'izay votoatiny izany loha hevitra izany vadisoa dia andeha isika hiaraka hivavaka mba hahazo ny fitarihan'ny fanahy masina. Hiaraka hivavaka isika tompoko. Andriamanitra rainay eo, isaoranay indrindra ianao ny amin'izao fotoana hahafahanay miantso anao ao anatin'izao hetsika ady amin'ny herisetra izao. Irinay ary raha hanokatra ny soratra masina izahay ka hijery izay afatra avy aminao ao anatin'izany mba tena azo hery hanovo fahalalana ary anaiky hampiatra izay hitarihanao anay. Koa mitenena ary aminay amin'ny alalan'ny teninao Andriamanitra ary aoka ny fanahinao tokoa no hanazava ny saina sy ny fonay. Fa amin'ny anaran'i Kristy no anaovanay ny vavaka. Amen. Amen. Herisetra mila fanovana. Ny resadresaka natao tamin'ny vonona ny vadisoa sy isika mpanaraka ny mpiaino sy ny mpijery dia nahitana hoe misy sokajy efatra ity herisetra ity. Raha tsy ahivitsika ilay izy dia hoe misy zany ny herisetra ara-batana, misy ny herisetra ara-tsaina, misy ny herisetra ara-ekonomika ary misy ny herisetra ara-nofo. Ny resahany azy moa dia ny ara-batana zany dia hoe izay miatra amin'ny vatana mihitsy. Ny ara-tsaina kosa dia ara-psikôlôjika koa moa zany ny lazana azy hoe tena hoe ny saina zany no voadona amin'iny. Ny ara-ekonomika indray dia amin'ny lafin'ny fivelomana, ny fitantanana ny vola zany ho amin'izay fivelomana izay. Ary ilay ara-nofo moa dia raha tonoantsika amin'ny vantana misy dia hoe ara-pananahana, misy herisetra koa zany izy io. Ka hono vadisoa hoe inona moa zany no tena fototra ny engano na hoe avy aiza na hoe iza ny tompona andraikitra tamin'ity herisetra ity ka lasa misy an'izany ny fiainantsika zanak'olombelona amin'izao fotoana misy atsika izao. Izy ity zany rehefa mijery ny tenin'Andriamanitra isika rehefa mandeha lavitra kokoa tany am-piandohana zany hoe taorian'ny famoronana moa zany dia taty afara zany rehefa tonga ny fahotana dia tsy tao amin'ny olombelona ny netim-boany fa misy fototra anankiray tao dia i Satana izany. Raha mijery tsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra dia ao amin'ny Isaia 4:7. Isaia 4:7 ny 7:10 ka hatramin'ny 7:10 dia ahitantsika an'izao tenin'Andriamanitra izao hoe ary anao efa nanao anakampo hoe any an-danitra no hiakarako ary ambonin'ny kitan'Andriamanitra no hanandratako ny seza fiandrianako dia hipetraka eo atendrombohitra fivoriana any amparany avaratra aho hiakatra ho any ambonin'ny avoan'ny rahonao ka ho tahaka ny avo indrindra. Satana no niteny anio. Satana zany no nanao herisetra voalohany indrindra. Tsy mbola tonga teto ambony tany izy fa mbola tany an-danitra dia fa izy no nanao an'ilay herisetra voalohany. Avy aiza raha moa ny fototra an'izany herisetra izany dia tao anatin'ny fony ihany. Satria rehefa vakiantsika ilay teny voalohany eo hoe ary ianao efa nanao anakampo hoe zany hoe tao ampony tao zany ny foronan'izay fo ratsy zany no fiatomboany ary io no mbola mitarika ataony aty amintsika aty. Ovakitsika ngely tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia 4:7, 7:13 sy 7:14. Isaia 4:7, 7:13 sy 7:14 ovakitsika aminaran'i Jesosy. Ary anao efa nanao anakampo hoe any an-danitra no hiakarako ary any ambonin'ny kitan'Andriamanitra no hanandratako ny seza fiandrianako dia hipetraka eo atendrombohitra fivoriana any amparany avaratra aho hiakatra ho any ambonin'ny avoanan'ny rahonao ka ho tahaka ny avo indrindra. Tenin'ny Satana izy io volasoa. Satana mihitsy zany no nanao ny herisetra voalohany indrindra. Izy nanomboka an'izy io fa tsy teo amin'ny olombelona zany fa rehefa izy namola volana izay tao anatin'ny fony dia iny no netiny namitahana ny olombelona mandraka ankehitriny. Fa rehefa jerentsika zany hoe aiza le tena fototra
tao anatin'ny fo no ny ainga le izy satria tao anatin'ny fo ny satana zany a rehefa jerentsika le hoe ary ianao efa nanao anaka-po hoe zany hoe tao am-po zany ny ainga le izy le fony zany a ratsy nisy toe-po ratsy zany tao anaty tao a de iny no nitarika an'le zavatra rehetra de rehefa toizatsika le vakiteny a de hitatsika ao a fa niavinavina izy any an-danitra no iakarako any amboniny kitan'Andriamanitra no anandratako ny seza fiandrianako niavinavina izy anisan'ny fototry ny ty herisetra ity zany avinavina izany na le ataontsika hoe orgueil de tao anatiny ihany koa le fizahozahoana zany a anisan'ny fototry ny herisetra izy io nanandra-tena ihany koa izy ny fanandratantena de anisan'ny fototry de tao anatin'izay koa ny fialonana satria ny alina n'le toeran'Andriamanitra izy le toerany zanak'Andriamanitra mba teo ambony izy de mba hitany hoe ambony ty toerana misy an'ilay zanak'Andriamanitra ity de mba ny alina n'izay koa izy ny tsiriritra ihany koa izy fototry nle herisetra avokoa zany de tao anatin'iny toko sy andiny ihany koa de nahitatsika fa nanana faniriana te anjaka izy te ife zay zany a no mitondra azy ho amin'ny herisetra zay indrindra zay no mitondra azy a ho ao anatin'ny herisetra ny ainga tao anatin'ny fo de ny volavolaina de lasa herisetra le izy mariny zany vadisoa satria rehefa maniry zavatra hafa-tsy eo aminao ianao de tsy maintsy hitady an'izay fomba zany atanterahana iny ary neny satana raha tao amin'ny anaka-pony tao zany le izy a de lasa niteraka an'izay fanindrina ty anjaka sy te hife zay de lasa nanao herisetra izy ary raha ohatra ka jerentsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny any amin'ny andininy hafa zany tena tenena ny boky hafa ao amin'ny ohabolana toko 9:10 andininy fa 7:10 ao amin'ny ohabolana toko 9:10 andininy fa 7:10 de zao ny voalaza zao hoe ny fiavinavonana mialohan'ny fahasimbana ary ny fanahy mirehare mialohan'ny fahalavona de manamarina mihitsy zany satria tao amin'ny satana nisy avinavina de rehefa avy eo izy a napiatra herisetra fa inona ny vokany nefany na ombiazan'ny satana tratrarany an'ilay nokendrenina tonga azy nanana herisetra ve tsy a fa fahasimbana ary fahalavona no hitan'ny satana ary raha nijery sika zany de ohatr'izay koa zany zao ny zava-misy amin'ny fiainatsika rehefa manana avinavina ianao na manjaka loatra n'izao te anjaka sy te hife ianao manoloana ny hafa de hitatsika fa tsy ahombiazana zany a fa mitondra amin'ny fahalavona tsy vitan'izany ihany koa de voalaza ny ohabolana toko 7:10 andininy 10 tapany voalohany a de ozy izy hoe ny fifandirana ihany a ny vokatry ny fiavinavonana ity fiavinavonana ity zany tena anisan'ny fototra anankiray mihitsy a mitarika ny herisetra zay tao amin'ny satana izy io tao amin'ny satana izy io a de ataony mihitsy ampidirana an'izay toetra izay a ao anatintsika olombelona tena voaprofita amin'ny fiainan'ny olona amin'izao fotoana zany a ary ny fahitanany tokatrano ny fiainana eny amin'ny andavanandro eny ny fiaraha-miasa ny fiarahan'ny olona de ahitantsika herisetra de hita mihitsy ny hoe vokatry ny avinavim-po a tsy te hilefitra ohatry ny satana de tena misy vokany a eo amin'ny fiainana mihitsy zany zay hoe hita mihitsy hoe misy fahasimbana sy fahalavona izay misy boky arany a resaka mihitsy vadisoa manao hoe satana zany a ny tena tanjony ny voalohany ozy izy a de tena tsy misy tiany ary ny olombelona hananjanaka de fa de nahoana de ozy izy ilay boky hoe raha ohatra ka mbola misy ihany ny olona zany mananjanaka de ataon'ny satana zay hiazanan'ireo zazareo ary raha tsy maty ireo zazareo misy zany mbola voany amboaka de ampidiriny daholo ny hevitra hoe anala zaza ny ohatrohatran'izany de raha ohatra ka mbola tonga soamantsara ety an-tany ny zaza de satana mihitsy no mikaroka ny fomba rehetra mba hampahory ny zaza ka mbola kely ny ankizy de efa miatra amin'ny herisetra de ny tanjon'ny satana ao anatin'le izy hoe lefa nadedina tao amin'le boky de hoe mba iny zaza iny ndraiky iny na no lehibe rehefa avy eo de amindra
amin'ny taranaka manaraka an'le risetra ny ainan'ny taloha ohatra ny resahana tamin'ny vahinintsika androany a de hoe voateraka ny zaza de efa soritan'ny fiarahamonina hoe raha vavy izy zao de efa nisoritany hoe hopatsaka ohatra de ny sain'ny zaza mbola any amin'ny kely de efa voaforona anaraka an'izay hoe zazany a tsy afaka mivelatra amin'ny lafiny hafa tsy maintsy ho amin'ny fatsakana sy zay endrika seho an'izay zany a de ohatrohatr'izay mihitsy zany le tanjon'ny satana amin'le izy hoe rehefa tsy voazerany ho amin'le izy tsony ny lehibe de any amin'ny kely izy de efa mamely de ireo kely ireo me lehibe ny any erisetra mandra-palehibe any de iny mamolavola mapita ho amin'ny taranakafa de mipita ka satana zany fototra le izy ary mahatonga mbola misy hatramin'izao zany de satana mihitsy ny miasa ao amin'ny fiainan'ny olona mipita ka ny mahafinaritra aloha de zao hoe Andriamanitra no namorona antsika olombelona ary nampisy ny fiainantsika de na de teo ary zany zay fanimbana ataon'ny satana zay de manana ny vahaolan'Andriamanitra ary andeha zay mihitsy no hojerentsika fa tsy hoe manan-karena ny tenin'Andriamanitra manome ny torohevitra ao atsika manoloana an'izany ary raha ny tanjontsika androany de hoe mila fanovany ty herisetra efa manjaka ny fiainan'ity de andao jerentsika hoe inona ny torohevitra omen'ny baiboly ary inona avy ireo hery azontsika raisina ao amin'izany tenin'Andriamanitra izay avy amin'Andriamanitra izany. Ny baiboly de tena manan-karena torohevitra fa vitsivitsy no andeha ho raisintsika androany tsika moa tsy afaka hivalapatra lava-pera teo fa torohevitra voalohany izay men'ny tenin'Andriamanitra de ny fanatsarana ny ady rehefa misy zay herisetra zay tsy maintsy misy ny etombohany aloha zany araka ny resantsika teo de misy olona nanana le toe-po ratsy zany hoe nanavinavina nanana fanirina te anjaka sy ireo toetra zay ndresantsika teo aloha de tarika ady aloha le izy de ny atao voalohany indrindra de atao zay hitsara n'le ady andenga jerentsika ny oabolana toko 5:10 andiny 7:20 oabolana toko 5:10 andiny 7:20 milaza hoe izay malaky tezitra manetsika ady fa izay matsindry fo mampitsahatra fifandirana de io le manindry fo io zany de mampitsahatra le izy io zany angatahantsika amin'Andriamanitra mihitsy mba homeny atsika de miezaka manindry fo zany aloha na ny andaniny na ny ankilany fa indrindrindrindra zany aloha rehefa hita hoe niakatra be ny anankiray de aleo aloha manindry fo satria raha malaky tezitra ozy izy tsika ozy izy le tenin'Andriamanitra de manetsika ady avy hatrany izay de misy ihany koa ny oabolana toko 7:20 andiny 7:40 oabolana toko 7:20 andiny 7:40 manao hoe ny fiandohan'ny ady ozy de toy ny manata-drano koa ilaozy ny fifandirana dia ny mbola tsy mifandramatra ny fiandohan'ny ady de toy ny manata-drano raha vao manomboka zany le ady de ohatran'ireny hoe mamaky tahalaka reny ianao manata-drano zany kanefa ny arakaraka ny anosokafana ny lalan-drano no vao maika maninona basasaka le rano de le rano no manitatra an'le izy de lasa mitarika ka loza ozy izy ka ilaozy ozy izy ny fifandirana satria oloza ny hafarany lasa mifandramatra ka raha ohatra ka tsy tatarina mihitsy le izy zany hoe tsy atomboka le ady de tsy tonga any tsy tonga any amin'ny fandramatra ilay izy ny oabolana moa zany ny tenin'Andriamanitra indrindrandrindra feno fahendrena de mbola manamafy an'izany ihany ao amin'ny oabolana toko 2:20 andiny 2:20 oabolana toko 2:20 de ny andiny 2:20 de zao mihitsy ny lazain'ny soratra masina hoe raha tsy misy kitay intsony de maty ny afo ary raha tsy misy mpifosafosa intsony de mitsahatra ny fifandirana mazava be ny tenin'ny soratra masina fa tso anatin'izay hoe mba tsy hitaran'le izy zany de aleo mihitsy tsy arosotsony ny afo ary aleo atsahatra mihitsy ny kiresadresaka sy ny fosafosa ampanginina mihitsy zany ny vava amin'izay fotoan'izay de hitsahatra ilay fifandirana de azontsika antoka hoe hitsahatra le herisetra anisan'ny vahaolana ray izay omen'ny tenin'Andriamanitra zay le hoe mampitsahatra ny ady izay ao anatin'ny vahaolana omen'ny tenin'Andriamanitra ihany koa ny famalina mora volasoa
mila mahay mamaly mora satria arakaraka ny iakarany feo a de manina koa ny anankiray mampiakatra koa ny anankiray a de farany a lasa mifandramatra ihany a de tonga lay herisetra de andeha ijery ao amin'ny tenin'Andriamanitra isika manambaran'izay ny ohabolana toko 10 voalohany ohabolana toko 10 voalohany manao hoe ny famaliana mora de mampianina ny fahatezerana mafy fa ny teny maharary mahatonga fahasosorana. Rehefa miteny mora zany de mazava ho azy hoe mba moramora koa ny andraisan'ny foan'le izy fa rehefa teneniko amin'ny fiteny marary de mazava ho azy hoe rehefa voadona ianao de tehitrotra koa amaly an'iny ka mamaly mora hoy ny soratra masina torohevitra asaina arahantsika izany ary tsy izay ihany no lazain'ny soratra masina fa raha hojerentsika koa ohatra zao ny ohabolana toko 5:12 faharoa amby 30 ny ohabolana toko 5:12 faharoa amby 30 de hoy mihitsy ny soratra masina hoe tsara ny mahatsindry fo noho ny mahery ary izay mahazaka ny fanahiny noho izay mahafabohitra. Tsy voatery hoe mahery zany zay ianao vao anana ny rariny mety anana ny rariny ianao anatin'le fifamaliana ohatra na le hoe zay natonga fifandirana fa tsy ny fitenenana mafy na ny fanehoanao hoe za mahery fa ny mahatsindry fony tsara hoy ny soratra matetika mantsy rehefa misy ny ady sy ny famaliana de hoe rehefa nataoko tsy nahateny mihitsy de lasa mifandratra zany le izy fa nefany a tsy izay ny atao hoe mahery satria mieritreritra ny olona hoe rehefa tsy nahateny tsony ny anankiray de izy ny mahery fa ny mahatsindry fo izy noho ny mahery de mbola misy ihany koa ny ohabolana toko 7:20 fa 7:20 izay miresaka ny vava mihitsy izy ity ny ohabolana toko 7:20 fa 7:20 manao hoe izay mafihimbava no manam-pahalalana ary izay mahatsindry fo no manatsaina ilaina mihitsy zany a no mameha ny vavantsika io voafihana ozy izy le izy ary anisan'ny olona ambony zany manam-pahalalana sy manatsaina ny olona mafihimbava ny vavany. Teboka roa zay no hitantsika vadisoa ny torohevitra fahatelo ny soratra masina antsika mba hampitsarana an'ity herisetra ty a de ny fanetretena ka toroana hevitra mihitsy zany sika hoe manetretena. Inona no lazain'ny soratra masina mahakasika an'izay vadisoa? Jesosy no ohatra voalohany indrindra. Ny Filipianina toko 2 andininy 5:5 ny Filipianina toko 2 andininy 5:5 manao hoe aoka ao aminareo zao saina izao izay tao amin'ny Kristy Jesosy koa izay na de nanana ny endrik'Andriamanitra azy de tsy natao no zavatra ho fikirina mafy ny fitoviana amin'Andriamanitra. De toy izantsika ny andininy 7 fa nofoanany ny tenany tamin'nakany endriky ny mpanompo sy natongavany ho manam-pitoviana amin'ny olona. Jesosy mihitsy no ohatra ilay fanetretena fa na de hoe manana ny maha izy azy ary ianao de mila manetry tena kely fotsiny de mitsahatra io herisetra io ie de zay mihitsy ie de toy izantsika ao amin'ny Matteo toko 20:20 le izy ozy izy hoe fa tsy mba toy izany aminareo fa izay te ho lehibe aminareo de ho mpanomponareo. Jesosy no nyteny an'io tamin'ny mpianany raha te ho lehibe ianao ozy izy a de ho mpanompo le fanetretena mihitsy zany no tian'Andriamanitra mba hiainantsika ihany koa fa rehefa miaina ao anatin'ny fanetretena isika de milamina zany ny fifandraisana tsy misy maniry ho ambonin'ny hafa tsy misy maniry anjaka fa de manetry tena na herisetra any amin'ny toeram-piasana io na eny amin'ny fiarahamonina io na ao an-tokantrano io a de mety avokoa izay torohevitra omen'ny tenin'Andriamanitra atsika izay sady isika anie zanak'Andriamanitra de tiany mihitsy raha nahaka azy isika manahaka ary Jesosy moa zany ny ohatra tsara indrindra de andeha arahana zany ny ohatra izay nomeny Jesosy de mety anontany tena isika hoe ka sarotra be anie rehefa tena eo anoloany le toe-zavatra ianao hoe za zany efa tena voatona mafy ny foko ary efa tena eniko mihitsy hoe lotika tanteraka de za nefa andeha anindry fo de Andriamanitra ihany manana ny
vaolana ao atsika foana manolonan'izany rehetra zany satria raha sitrapony le aton'ny fotsika dia izy ihany koa afaka mitondra ny ilain'ny tenatsika ny ilain'le fotsika iny a amin'izay a fotoana izay ka izay mihitsy no teboka faefatra farany aorinan'ireo telo efa nitonontsika teo hoe atsahatra ny ady mamaly mora manetry tena dia ao anatin'izay dia hoe maneke hovain'Andriamanitra. Izy io a tsy voatery hoe le olona hiaran'ny herisetra no hoe mila mandefitra sy ny malmora fa tena natao ho an'ny rehetra mihitsy izy io satria le toe-po zany a miainga ao amin'ny rehetrarehetra niza dia afaka hiasan'ny satana kitian'ny satana sy ny aratsiana daholo ao anatin'ny fo dia izay mahatonga le olona mpiatra herisetra dia kitiany ihany koa le olona hiaran'ny herisetra dia fandramatra rehefa dia amin'ny mahazanak'Andriamanitra dia izay le mila hoe manaiky ny fitarian'Andriamanitra manaiky ny fanovan'Andriamanitra satria Andriamanitra mihitsy ny te hanova ny fotsika izy mihitsy ny maniry hanova satria indraindray tsika mieritreritra tokoa volasoa araka le volazanao teo hoe tsy vitako zany tsy haiko zany tsy avinavina zany tso zange no tokony te farany zange no patron na hoe zange no lehibe dia sarotra ny anetry tena fa saingy izao a Andriamanitra dia maniry ny hanovantsika Ezekiela toko fa 9:30 fa 9:20 Ezekiela toko fa 9:30 andiny fa 9:20 dia izao nataon'Andriamanitra hoe ary omeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo ary esoriko amin'ny nofonareo ny fo vato ka omeko fo nofo ianareo maniry mihitsy Andriamanitra mba hanome atsika fo vaovao ilay fo zay fiandohany ty herisetra ity ilay fo zay hiasan'ny satana ka ahatonga atsika hanana le toetra rehetra zay voalaza teo aloha ahatonga an'le herisetra Andriamanitra maniry hanovan'io fotsika io dia ozy izy hoe omeko fo vaovao ianareo kanefany a Andriamanitra te ame fa ny fanapahan-kevitra any tsirairay atsika tsirairay fa raha manaiky isika hoe Andriamanitra mba omeo azy any fo vaovao izany dia afaka omeny atsika izany a dia miova tanteraka io hoe herisetra io toe zavatra misy rehetra amin'izao fotoana izao a dia afaka niova tanteraka Andriamanitra mihitsy no te hanalan'izay toe-javatra mafy eo amin'ny fiainantsika izay ary azo antoka ihany koa fa isika ihany koa teo afaka ao anatin'izany ka andeha hoe kena izany fanirian'Andriamanitra hanala ny fo vato ka hanova ny fotsika ho fonofo izany raha averintsika ary ireo torohevitra avy eo amin'ny soratra masina nomenantsika tamin'ity hariva ity hoe herisetra mila fanovana dia hoe atsaharo ny ady rehefa izay a dia mamalia mora ary manetre tena ka ekeo ny fanirian'Andriamanitra hanova ny fonao ny fanirian'Andriamanitra hanolo fonofo fo tsara fo feno fahatoniana avy amin'Andriamanitra ny fanirianay amin'ny rahavavy a dia hanana fo vaovao isika rehetra ka tsy heritreritra hoe za zany zao lasa resindray fa za nanaiky hoe ilefitra ve ny fokotsy izay fa solon'Andriamanitra mihitsy le fo dia miala ao mihitsy ny fahatsiarovana maratra noho ny herisetra ao anatintsika tsirairay avy ao dia fo miramirana feno fifaliana ary afaka hanohy ny fiainana amin'izay hoe fifaliana izay a ny fotsika tsirairay avy dia miala koa le fitiavana te hanao herisetra dia samy tsisy hanao herisetra intsony a fa mijanona treo io herisetra izay ataon'ny satana mandeha eo amin'ny fiainantsika io ka andeha hoentintsika ambavaka izay fahatosoa dia hoentina ambavaka mihitsy ny fotsika tsirairay avy mba hanaiky an'izany fanovan'Andriamanitra izany ka hiainam-piadanana ny rehetra rehefa avy mivavaka isika dia hanaraka hira izay mitondra ny lohateny hoe amboary ao Jesoa ka hifampitohy izany ny vavaka sy ny hira dia hanasanantsika hiara io mivavaka ao anatin'izany rehetra mba hanovan'Andriamanitra sy hanamboarany ny fotsika izany
hivavaka isika. Andriamanitra ray tsara indrindrao, misaotranao indrindra izahay noho ny fitantananao anay, ny fitarianao anay ka nomenao toro hevitra izay tamin'ny tian'io ity. Mamelà ny elokay Andriamanitra ao, mamelà ireo fahadisoana vitanay, ny namelanay ny fondratsinay hanao izay tianay atao, hanindrinindry ny hafa, hanao toetra tsy mendrika eo amin'ny hafa. Mamelà ihany koa ny fitiavanay manetsika ady, mamelà ihany koa ny tsy fahaizanay manetry tena, ny tsy fahaizanay mamey ny vavanay. Diovy ireny Andriamanitra ary maniry izahay mba hovanao tanteraka ny fonay tsirairay avy, izay rehetra maniry te hanana fonofo, fo vaovao Andriamanitra, dia mba tanterao amin'ny fony tsirairay avy izany fanovana izany, ka mba hanana toetra miavaka indray izahay manomboka an'io, hanana toetra feno fanetretena, ny toetra ny Kristy mihitsy no anjary toetra nay indray manomboka amin'izao fotoana ifampiresahanay izao. Dia tario mandrakariva izahay, te hirizo aty anay anatinay indray ny toetra vaovao izay omenao, fa esory ny asan'ny Satana izay mety mbola manjaka ao anatinay. Mino izahay fa ny fanahinao dia hitarika anay sy hanolo-tsaina anay mandrakariva, dia amin'ny anaran'i Jesosy irery ihany no hitalaonay sy hanononanay izany vavaka izany. Amen. Izao tenako izao feno tizao indrindra fa ity foko ity Jesu no atolotromba ho avaotsina tsy ananabara anao Jesu. Jesu ni fianako kafeno mandrefana tutasasi mendika nifisanasi nifitenikyo ekanena tesamba utuniana. Pitweko amico ni fitavana maitiava kuni fahavalo Jesu ireo fomba
ny nanao an'nira iny moa zany a dia ny amboarapeo imprimerie adventiste ny rarina hoe ovalin'andriamanitra ny vavakontsika atao anatin'ny hira dia izay indray ny fandarantsika ho amin'ity ariva ity fa tsoa ry mpanaraka ny fandarana rehetra manome fotoananao indray izahay raha ampitso amin'ny ora tahaka ny androany any ary maniry ny fitahin'andriamanitra anjaka anome fiadanam-po antsika tsirairay avy mandra-piona tompoko Fica assim